Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Je lua ten bavau. Tet kasani flua pirenen, chan misa telo arrivo atanga na manira na niren vui partantelo, amniti tona fito mbifusi iru arriviti, amid mura wani vaoka iru chanureu, armisuka cha wani recha nifazuna izani. Ampani valandiza kana toni ministra msani tet kasani flua pirenen anduani reu, nambaranyan kiu, fatim kasani upre ministrizi. Raiky amin'ny fitopolo tapitrisa ariary no vola entina mandroso korana artifisialy eto Antananarivo sy any Loatra manomboka ny alatsinainy izao. Adiny roa isan'andro atao ao anatin'ny telo andro ny misesy ity orana artifisialy arotsaka ity ho vaolana amin'ny ahitany tranga ankehitriny. Amin'ny alatsinainy avy izao no vinavinany ny sampany mpamantatra ny toetry ny andro tokony anomboana izany. Tinafapo an'ireo mpamokatra ny kalitaon'ny voankazo tamin'ity taona ity raha ny voankazo avy any amin'ireo tanàna mbanamorona ny lalam-pirenena fahafito no jerena. Ny tsy fampin'ny orana sy ny avandra no isan'ny olana fototra nahatonga izany. Mafimafy kokoa amin'ireo mpamokatra araka izany ny fiatrehana ny fotoan'ny maintsoatra ankehitriny. Nofoanan'ny filoha Amerikana Barack Obama valo andro mialohan'ny hialany eo amin'ny Maison Blanche ny fepetra manokana nanomezana fiarovana ireo mpisomponenana kubana nanomboka tamin'ny taona 1957. Manomboka eto izany mitovy amin'ny mpisomponenana avy any amin'ny firenen-drehetra ireo avy any Cuba ary mety ho voaroaka hiverina any Lahavanina avy hatrany. Tonga soa indray ato anatin'ny fampahalalam-baovaon'ny ABC miarava tompo klasy tombovavy ary manasanao antenako anaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny pejin'ny politika avy hatrany no isantarantsika ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao tsy nihevitra niazona ny toeran'ny prime ministra ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny tetikasan'ny filoham-pirenena araka ny resabe mandeha amin'izao fotoana izao nanterina andritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety androany fa asa fampandrosoana no ataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny ary araka ny asa tokony atao manoloana ny filan'ny vahoaka fa tsy misy resaka fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana hoarantsika ny antsipiriana izay vaovao izay rehefa avy eo fa mikasika ny tetikasan'ny filoham-pirenena hatrany misa telo arivo no atsangana manerina ny renivohipartany telo amin'n'ity taona fito ambin'ny folo sy roa arivo ity amidy mora ho an'ny vahoaka ireo trano ireo ary misokatra ho an'ny rehetra ihany koa ny fahazoana izany. Maro moa ireo fodrafitra sahalehibe atsangana ao anatin'ny tetikasan'ny filoham-pirenena mandritra ity taona vaovao fito ambin'ny folo sy roa arivo ity araka ny fanazavan'ny ministra tompon'andraikitra Narson Rafidimanana. Andeharantsika ny antsipiriana Prianjairana amin'ny Clarisse Razermana sy Mampiona Andrianjalala. Hatramin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo, anangana trano telo arivo isan-taona amidy mora amin'ny vahoakan'ny ministera misarana ny tetikasan'ny filoha eto Antananarivo sy Majanga ary Toamasina no isantarana izany amin'ity taona ity. Ao anatin'ny fiaraha-miasan'ny sehatra tsy miankina sy ny fitondram-panjakana kosa no anatanterana ny asa araka ny fanazavan'ny ministra Narson Rafidimanana. Amin'ny alalan'ny tsy hoe ministera no manao izy hoe fa amin'ny alalan'ny fanavaona trafika amin'ny alalan'ny atsangaika ministera ny analogy sy semas no andraikitran'io trano io. Donc izy atsika mba isy fandaharan'io resaka fandrezana ny trano io zany. Izy no miesika azy indray fanarahana amin'ireo ancetés zay teny fandraretoa analogy semady hoe ahoana ny fomba ny olona afaka mandohan'ny izy tsara. Tsy mijanona tamin'ny fanomana ny fandraisana ny fivirimben'ny frankofonia ny fanamby amin'ny fananganana fodrafitra lehibe ao anatin'ny tetikasan'ny filoha.
Maro ireo tetika sagoavana amin'ny fanangana fotoavitrasa ho an'ny fampandrosoana ho tanterahana manerana ny nosy amin'ity taona ity. Isan'izany ny fanamboarana ireo lalana vaovao amana ny olan'ny fifamovozana sy ny fanentahana ny seranam-piaramanidina. Mametraka vina lehibe ntsika anaovantsika ny hokaty mandeha mankany atomboka amin'ity taona 2017 ihany koa. Miala avy eo amarena say zala eo amin'ny nanosana io mbany nanosana io miakatra mankany voaka mankany amin'ny andro teo iny manomboka amin'ity taona 2017 tsika manomboka mikarakara ny canalisation, manomboka mikarakara tsy hoe canalisation fa amireo miahy amireo resaka tondratrano rehetrarehetrareo fikakafitranana an-tananarivo. Ny lalana tsara soatra ivato ny lalana manohy Tamatavitananarivo amin'ny autoroute amin'ny port de Tamatave. Ary indrindra indrindra tsy ampenina amintsika ny manomboka amin'ity taona ity début d'extension ny aéroport samy anomboka amin'ity taona ity avokoa ireo tetika sy ireo efa vita ny fanisana ireo olona tsy maintsy ho esorina amin'ny taniny ao anatin'ny fanamboarana ireo lalana vaovao. Ho totosaina mialohan'ny fanombohan'ny asa rehetra ny fandoavana ny volan'ireo izay voakasika amin'izany araka ny fanazavana. Mbola mitohy ihany koa ny fandoavana ny vola vidin'ireo tany nalaina tamin'ny fanamboarana ireo lalana vaovao eto andrenivohitra hatramin'izao. Namafisin'ny ministra misana ny tetikasan'ny filoham-pirenena fa efa vonona ny vola saingy ny famenoana ireo antoto taratasy ilaina amin'izany no mbola mampitarasika ny famoahana ny vola. Fa ny ainga io marainio fiazo any Bamako ny praministra malagasy Olondrasana Mafaly Olivier sy ny delegasiona maromaro izay misolotena ny filoham-pirenena malagasy era zonarmampianina amin'ny fionambe fa 17 Afrique France anomboka androany izany fionambe izany ary farina rahampitso any amin'ny renivohitry Mali ny fiara-miasa fandriam-pahalemana ary ny fiangana ara-toekarena ireo no isan'ny teboka lehibe ho voaboasana sy andikevitra amin'izany. Ampivoatra fepetra vaovao hafahana manatsara ny fampianarana sy ny fanofanana arakasa ny fampiasana ny fitaovana nomerika sy zava-baovao mba ho fampandrosoana ny toekarena ary ihany koa ahafahana mahazo famatsiam-bola mba hidirana mivantana amin'ny fanatsarana sy isiny fiovana ara-toekarena izay moa no antony io fionambe andihany faha 17 io. Fa eo amin'ny pejin'ny sosialy kosa indray sy mbola vitsy ireo olona tonga misoratra anarana amin'ny lisy fidianana eny anivon'ny fokontany sy mandinina ny 100% hatramin'ny 70% ny olona tonga manavao izany sy maro moa no paikady apetraka ireo fokontany mba hanatrarana ny faharaika amin'ny 30 janoary izao fotoana izay napetraka ny senisy avy tany ny fanavaozana izay lisy fidianana izay. Fa nandidiny Mikay Arazandrakoto teo amin'ny sarin'ny Terisy Randrianarimanana. Ny faraika amby 30 ny volana janoary 70 amin'ny 2020 izao no fepotoana nomeny senia nateran'ny fokontany tsiraray ny lisy mpifidianana novozina. Mbola vitsy anefa ny olona tonga nanatanteraka izany eny amin'izy ireo. Maro ny olona no efa mahalala ny tokony hanavaozana ny lisy mpifidianana saingy miandry ny ora farany avokoa vao anavao izany. Mbola tsy fantatra raha tsy miandry fahatongavana eny amin'ny fokontany ndrenga malalaka. Eny fotsy mataoko fa hoe zavatra mbola hoe any amikaiky ny fotoana vao aminao amana. Mbola tsy nanavao, mbola miandry an'le fokontany eny aminay mbola tsy manany ohatrany hoe mbola tsy manentana izy zany. Mbola tsy nanao ny anay tany amin'ny fokontany dia mbola tsy fantatra fa tsy maintsy antsona any nanina ihany lazaina eny dia. Etsika maro no ataon'ny isam-pokontany entina ampitsahivana ny mponina amin'ny tokony anavaozana ny anarana ao amin'ny lisy mpifidianana. Eo ny fanaovana antsoavo eny an-dalambe, eo ihany koa ny fametahana petadrindrina eny amin'ny kartie maro manodidina ny 50 ka hatramin'ny 70% ny mponina no efa nahavita izany. Isan'ny maty a sy miala 43 talohan'ny 26 io isan'ny niditra 15 fahazotoan'ny olona aloha eo ihany ary ny olona lehibebe no mazoto amin'ilay toejavatra eto amin'ity fokontany mila setsahana eo amin'ny fidy milay zany zaolany ihanyny amin'ny 40% zany efa tonga ny sasany. Efa tamin'ny 5 desambra moa zay miaraka amin'ny afisa zay a dia miaraka amin'ny mégaphone ny anina tany amin'ny senita zany dia tamin'ny 31 janvier ary amin'ny fahazotoan'ny olona tamin'ay zany dia tena tratranay le amin'ny 31 janvier.
Hoan'ny fokontany sasany kosa dia araraotina eo amin'ny fanoloana karne fokontany ny fampatsiahivana sy taomanany olona hanoratra anarana ao anaty lisim-pifidianana. Ny fotoana izao zao ny fahavitrehan'ny olona tonga aty amin'ny lisim-pifidianana dia marefo dia marefo. Ny anton'le marefo dia marefo amin'iny angamba dia ohatra hoe mbola sarosahirana kely ny olona tamin'ilay fetifety iny a. Dia manaraka izany keo a ny olona rehefa akaiky fifidianana vao tena mamonjy an'le hoe fokontany sy le jeran'le lisim-pifidianana. Fa amin'izao le hitandrareo mbola lavidavy le fifidianana dia mbola tsy dia taitra loatra zareo. Fa le olona le sy tafidy anaty lisim-pifidianana ary rehefa mandalo eto aminay izy manao zavatra na manolo karne dia eo zany ny mampasi azy a dia efa mba mahita eo amin'ny 15% na 20%. Fa ny zavatra fanentanana angamba taona zao vaovao a dia misy le fanoloana karne vaovao dia amin'ny fotoana iny le olona nentanina hoe anao ve anisan'le tafidy anaty lisim-pifidianana sa tsy tafiditra satria na ny olona rehetra dia tsy maintsy mandalo manolo karne dia amin'izay fotoana izay nao narotanay azy. Anisan'ny mahatonga ny fangararana amin'ny fifidianana ny isa matotra ao anaty lisim-pifidianana. Anisan'ny ezaka ny fitondram-panjakana ankehitriny ihany koa ny mametrapetraka sahady ny mahakasika ny fifidianana mba anjakan'ny fahamarinana. Ao anatin'izany eo ihany koa ny tsy koropahana rehefa atombotra ny fotoana. Araka ny efa natsidika teny am-pianoana mikasika ny resabe mandeha amin'izao fotoana izao dia tsy mihevitra ny hiazona nisy toeran'ny praime ministra ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny tetika asa pirenena nanteriny moa izany nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety androany fa asa fampandrosoana no ataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny ary asa tokony atao amaliana ny filan'ny vahoaka izany fa tsy misy resaka fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana akory. Antsipirian' izay iarana amin'ny Clarisse Razerimanina sy mampiona Andrianjalala. Manantana marina ve ny fanovana ny hipikambana sasany amin'ny governemanta? Omaly ny praime ministra nanipika fa tsy mbola laharam-pamehan'izany. Ny fihetsiky ny ministra sasany kosa toa manao mpimaso amin'ny praime ministra sy ny filoham-pirenena. Androany, nitondra fanazavana ny ministry ny tetika asan'ny filoham-pirenena fa tsy manana eritreritra handeha nitoeran'ny praime ministra. Mbola tsy vita tena zay mba tonga nateny tamin'ny fampianarana voalohany teo hoe ato mbola ny zavatra betsaka be mbola tokony ataoko hoan'ny vahoaka malagasy ary zay napetraka filoham-pirenena tamiko hoe reto dia mety zay natanterantsika azy dia amin'izany eo anyloha mbola tsy anatiny eritseritro mihitsy any 2000 kalalaoantsika mbola eritreritra Nateriny ihany koa fa asa fampandrosoana ny firenena no ataon'ny filoha fitadiavana vahaolana amin'ireo olana lehibe ny ainan'ny vahoaka malagasy nandritra ny 50 taonany maro fa tsy fanomanana fividianana amin'ny 800 sy 800. Ny vantana ny mpanao gazety nantany, ny vantana ihany koa ny valiteny ministra. Amin'izay nakaty poste ministeriela tamin'ny deux parties tsy nanerisiritra ary tsy mbola manomitsetra hatramin'izao hoe andehanao mpimasan'izao fa hoe inona ny fomba anankiray mba hahafahana manampy ny vahoaka, inona no hoentina ho an'ireo vahoaka reo a anatsarana ny fahatenan'ny olona ampiarabena. Tsy afaka anjaran'ny olona tsirairay, tsy afaka kosa tenyteny hoe anao amin'ity satria manana eritreritra an'ity. Tsy fomba anay atao amin'ny ainy deux parties mieritseritra hoe a ataoko ity mba azoko an'ity. Nanteny ity ministra ity teto fa ao anatin'ny filosoana amin'ny asa goavana sy ny asa maro tanteraka ny ministera sahany ankehitriny. Tsy isan'ireo ministra manan-kajy politika irotsaka hovidinina filoham-pirenena amin'ny taona 800 sy 800 ihany koa ity tompon'andraikitry ny departemanta manatanteraka ny tetika asan'ny filohan'ny repoblika ity izany hevitra novoiziny manoloana ny mpanao gazety androany. Eo amin'izay pejin'ny politika izay atrany nanao fanambarana ny fitsipahan'ny filan-kevitra kominaly izay natao ny faran'ny taona teo ny mpanotsaina maromaro avy anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra. Tsy nanaraka ny fotoana tokony hanaovana azy ho izy ireo izany ary maro ny tedibola tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy. Nambaran'izy ireo tamin'izany ihany koa fa maro ny fitantanana tsy mety izay ataony be ny tanàna Antananarivo amin'izao fotoana izao tsy mety ary miteraka fatiantoka ho an'ny vahoaka ihany koa ny fisin'ny izy parka ho atrany ireto mpanolotsaina ny kommuna ireto. Arantsika ny fanadidiny Mikaiara Zandrakoto teo amin'ny sarin'ny Thierry Randrianarimanana. Tsy mifanaraka amin'ny filan'ny vahoaka Antananarivo ny tetibola izay nolaniana nandritra ny filan-kevitra kommunaly izay natao faran'ny toerana nambaran'ny mpanolotsaina maromaro.
Ankamena sima meka yan kiu in fila kefchino izi leo. Arite tbula vunzo meka sitz na aftana fandani ya nalal. Nyanduan jane an dia nyara anaisha ti. Ratsarutsike tamirto na lasho tjo an. Nanon tetbula yen na befushura liwa de nyona tetzik. Arite tu jakaya ni tatcha tamareo. Bayet nam las jane an fa ni fitfike fra misio an nairetu an. Dia ni fasha ruta piar nai. Amni tombontsoa tokoa ho an'ny tanàn'Antananarivo sy ny mponina ny zavatra kianinay sy toerinay ary tianay ho ahitsy amin'ny zavatra ny fandraisana anjara rehetra ataonay a sy ny action izay ataonay ho resahako eo rehefa avy eo dia ny hoe tsy manaja voalohany aloha amin'ny fitantanana tanàna dia tsy manaja ny lalàna 2014-2020 izy io dia tena nitritrikirinay foana hoe aiza le programanao raha matoby ny tanàna inona le tena tianao atao amin'le tanàna Antananarivo article 139 a tsy voaja mihitsy zany ao anatin'io 2014-2020 io le article 80 de milaza mazava tsara hoe raha matoby ny tanàna dia didiny lalàna hanao tatitra eo anivo ny filankevitry ny tanàna premier trimestre de l'année telo volana voalohany amin'ny taona zany tsy nandritra ny taona nambe folo sy roa arivo a zay tsy mahafantatra velively mihitsy hoe tamin'ny budget ny olanina dia inona tsara le vola tena niditra dia nanaovana inona tsara le izy a dia aiza le zavatra vita ho an'ny mponina dia asiny zay mandinika le budget 2017 a zay tsy fantatra koa aloha inona zany ny exercice ny zavatra natao tamin'ny budget 2016 efa nitaky fianana mivantana tamin'ny ben'ny tanàna izy ireo saingy no lavi ny hatrany zany raha nambarany maro izy ireo ny fitantanana tsy mety eo amin'ny kommune ka ilaina fanalenana izany anisany miteraka olana sy fitarainana avy amin'ny mponina ihany koa hoy izy ireo hatrany ny fisian'ny orinasa izy park izay tsy nisy fampiresana teo amin'ny mpanolotsaina sy ny mpitantana akory ary efa niady foana izay nandritry ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo ny zavatra tsy mety rehetra ao dia mbola gaga izahay nanao ny tetibola fito ambin'ny folo sy roa arivo fa dia natao tara be ny fotoana nanomanana an'izany nefa ny raha tena olona hitondra sy tatany izany tokony efa vonona amin'ny rehetrarehetra dia nizy tany amin'ny fanaovana amin'ny propaganda efa nanana paika tetika ady a ampandrosonana Antananarivo izany dia isaky ny voro moa izay izany dia izy tsy manatrika mihitsy a efa sikirinay hoe izy ny tompona andraikitra voaloha fa asevo miatrika eo izy a mba hahafahanay mifampiresaka amin'ny fasafasa izy tsy manaiky mihitsy a fa ahilony amin'ny tompona andraikitra akaikiny foana ny raharaha rehetra izany ve ny olona ho be ny tanàna asa tsika vahoaka rehetra angamba no mandinika fa efa tsy mety loatra le fitantanana goragora tsy nisy ihany koa raha nambarana ireto mpanolotsaina ireto nitatitra isan'ny telo volana tokony ho ataony be ny tanàna nandritra ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo iny ilaina hoy izy ireo hatrany ny fiara-mitantana sy ny fifamezan-tanana eo amin'ny sampitondra mba hampandroso ny kommune iato kely vetivety atao anatin'ireto dokam-barotra ireto sika ho toy izay tsy fiatrany ny fampahalalam-baovao aorian'izay aza misaraka aminay ary CNTMAD, le plaisir d'apprendre. Mianara naiza naiza am ftona rehetra. Ni CNTMAD dia manofana am science de la société, droit, gestion, science économie, commerce, communication. Ni CNTMAD dia manofana ihany koa am science et technologie, informatique, génie industriel, télécommunication. Ni CNTMAD dia manome diplôme panjakana manerana an Madagasikara. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Votre formation, une valeur sûre. Avec Excellence Beauté, entrez dans l'univers de la beauté. Coiffure, esthétique, coupe et haute couture. Formation de qualité, soit en salle, à domicile ou en province. Formateur qualifié, pédagogue et expérimenté. Renseignements et inscriptions, Excellence Beauté à Nalamaïns, à Nalakil Souaran et à Tirabé. Coiffure, esthétique, couture, c'est notre savoir-faire. Contact 033 09 336 16 033 13 785 88. Avec Malalati, formés dès aujourd'hui et professionnels dès demain.
chez Géant du Meuble. Ces nouveaux salons cosy, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés apportent une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Avec les salles à manger dernier cri, le Géant du Meuble, c'est aussi de nouvelles chambres à coucher stylisées, adaptées à vos goûts. Géant du Meuble, chacun y trouvera son bonheur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tinsbat et Béorirc, téléphone 22 561 73. Eo amin'ny pejin'ny sosialy sy no anoizantsika ny fampalalam-baovao. Amin'ny alatsinainy ho avy izao no vinavinainy sampanampamantatra ny toetry ny andro andatsahana ny orana. Faritra roa moa no anatanterahana izany tsy izay ny any amin'ny faritra Ambatondrazaka sy ireo faritra maro manodidina Antananarivo. Aritra telo andro izany orana izany. Ny fitsinjovan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ireo mpamboly indrindra moa fa ny mpamboly vary no antony izao fanapaha-kevitra izao. Fransiara Kotomanga, Jinara Djoanarsoa. Aina ny faratsin'ny vogabary amin'ny ity taona ity no ny tsy fampian'ny rano sy ny rotsakorana manerana ireo lakandrano sy loharano eto Madagasikara. Efa fiatraika ny fahasimban'ny tontolo iainana izao iainantsika izao ka mahatonga ny fiovaovan'ny toetry ny andro sy ny tsy fampian'ny rotsakorana izao. Izay indrindra no nanapahan'ny ministeran'ny fambolena izao fandatsahana orana izao indrindra any Ambatondrazaka izay sosotry Madagasikara. Efa miaraka amin'ny ministeran'ny transport sy ny famantarana ny toetr'andro amin'izao fotoana izao izany hijery anao an'le hoe pluie provoquée, zany hoe ranon'orana alatsaka. Tsy ataontsika intsony artificiel sao dia ataon'ny sasany ohatrany hoe vary plastika indray hoe ino ary ty orana artificiel ity fa misy nefa misy fepetra io izy io. Zay la ataonay ohatra hoe raha ohatra tsisy fepetra amin'ny anatoeteranana io a dia nataontsika foana io tany androy fa tsy tonga ao le fepetra ara-teknika dia tsy afaka manao an'izay ny teknisianna. Raha tain'Andriamanitra zany dia faritra loatra mangoro a indrindra ny aloatra sy ny faritra eto manodidina ny Antananarivo ny Alamanga dia anao an'io a provoke io ny fanjakana. Efa miomana mihitsy zao fotoana zao, efa vonona ny fitaovana amin'ny avion io teny fahasarotany amintsika fotsiny efa loana ny avion manao an'io, loana ny avion iny amoahana an'le sira, sira fotsiny atao anatiny io, sira fa voatoto tsara zareo teknisiana manao an'izay. Ranjakana nefa dia tsy ravoravo tanana anolotra ny tantsaha andreo masomboly hafa any amin'ny toerana zay mbola azo ambolena na tara ary a dia soloina amin'ny masomboly a mba ho voly tsy re elabe reny vao masaka ohatrany hoe makaliko fa mbaly voly a telo volana dia afaka efa miteraka le vary a izay fotoana izay. Zay ny ao ambadika lay orana satria lay orana tsy ho azonao atao mandidi ny fotoana maharitra be lafo be nefa eo amin'nylaony mety tsy fampiny vary a dia anapa-kevitra amin'ny ministera zany rehefa mety natao amin'ny conseil de ministre hoe aa aloha misy ny ampahambola ao amin'ny ministera zay tantanikoa hoentina makany amin'io iarovana ny resaka volovary sy volavitra. Raha feno ny fepetra efatra ahafahana mandatsakorana amin'ny alatsinainy no anatanterana izany. Hatramin'izao anefa mbola tsy ampy ny hamandona eny amin'ny habakabaka izay anisan'ny fepetra tsy maintsy fenoana. Ny fepetra ilaina voalohany indrindra dia hoe misy ny rahona. Tsika zao mahita hoe misy ny raho amindreo fa tsy asoalatsaky ny rahony io a raha amin'izao endriny izao. Fa roan'izay a misy tsy misy rivotra ao amin'ilay atmosfera zany satria raha hitatsika hoe rehefa tsofony rivotra ka mikisaka io rahony io a dia mainao azy izy rehefa feo
Afaka manampy amin'ny fanantanterana ny sy ny amandonina izay ny tsirairay amin'ny alalan'ny ireo teknika ireto. Ireo le rano avy nampiasaina. Ohatra manasa vilia dia mbatsiny hoe any amin'ny eve dia lasa ny rano fa raha mba mety hoe tatazona anaty koveta asorona monozona ny mifakofako dia fafaso rano na tokotany na tsy amin'ny lavarangana na raha ohatra koa azo atao koa ma ohatra hoe vilia asiana rano ao tokantrano ao amin'ny efitrano a ho hitatsika fa miamaina la zavatra fafotondrahana teo la faritra nytondrahana teo lasa entona mako any la ranona faritsika teo a dia lafa entona izy a dia lasa miakatra ao anatin'ny abaka moa zany la entona dia manampy amandona ny atmosfera raika amin'ny 70 tapitrisa ariary entina manatanteraka izany. Adiny roa kosa ny faharetany amin'ny fanjatsahana orana ity noho ny fahalavirany toerana. Amin'ny ankabeny, ny saran'ny fiaramanidina no tena mahalafo ny fanaovana izany. Na dia izany aza, tsy hafeno ireny ranoritra tahaka ny ikopa ity orana latsaka ity. Amin'izao fotoana izao ihany koa indrindra moa fa amin'ity taona 7/8 ity dia manana fanamby ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana amin'ny fanamboarana ny puce elektronika ho an'ny omby tanjona moa ny amehezana amin'ny alalan'ny teknolojia vaovao ny fiompiana sy ny fivarotan'omby manerana any Madagasikara. Hiara-miasa amin'ny kommuna ny fanatanterahana izany ary ezahana ho vita ao anatin'ny efa-bolana ity tetika asa ity. Fanadihadiana iarahana amin'ny Ajadina Leonara sy Gina Rajaonarisoa. Voaresaka tao anatin'ilay filan-kevitry ny governemanta ny talata lasa teo ny fananganana volavolan-dalàna momba ny fanisana sy ny fampanarahan-dalàna ny tsenan'ny omby eto amintsika. Manana anjara andraikitra amin'izany ny kommuna sy ny mpitandro ny filaminana eny fotony. Fanamby napetraky ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana nanomboka ny taona 5/8 ny fanatanterana ity volavolan-dalàna ity saingy izao voafehin'ny fepetra irosoana amin'izany. Ampanarana ny fivoaran'ny teknolojia vaovao hoy Rivo Rakotovao ministra ao amin'ny fiadidiana ny repoblika miandraikitra ny fambolena sy ny fiompiana eto Madagasikara. Faritra roa na telo be omby indrindra toy ny any Atsimo sy Atsimo andrefana no ametrahana ny ivin'ny fanaovana ny puce elektronika. Ity fitaovana ity no ahafantarana ny fandehana ny fandrararana ara-barotra ny omby rehetra eto amin'ny nosy sy izay mivoaka any ivelany. Manampy fanazavana mikasika izay any munisipalitan'Antsakana Rivo Rakotovao. Hitamaso sécurisé de any ilay izy karaha efa eny an-tsena ilay omby efa misy an'ilay puce anatin'ilay puce efa hitanao efa vita vaksiny io a an'izy io a inona ny volon'omby a dia makay izy io a miaraka amin'ny hoe ho any an-tsena izy. Zay a tsy maintsy atomboka fa ny fahahinany hoe fahasarotany fanatanterana an'izay no tsy nanomboana hatramin'izay fa le teknôlôjia zavatra efa fampiasa moramora petraka azy zany indrindraindrindra eto amintsika kosa raha eto amin'ny afrikana azadino fefa lasa lavitra indrindra tsika amin'ny resaka antony fikirakirantsika amin'ny resaka connexion ceci zany a efa lasa ambony mihitsika inona ny tsy ampiasana an'izany. Zay zany no atao amin'ny tsy mora io a zay ny lazaiko tamin'ny kabary teo mety manelingelina tompontsy maro samihafa io fa fanjakana tsy afaka miempotra amin'ilona izany. Ny mpiompo no hiantefany ity puce elektronika ity voalohany ary avy eo ny mpandraraha amin'ny sehatra io. Fampivoarana ny tsenan'omby ihany koa no tanjon'ny ministera. Ireo firenena eoropeana sy ny sinoa ary ny vietnamiana no manafatra omby betsaka indrindra eto Madagasikara. Ankoatra izay, nanambara ny ministra fahojerena akaikindray ireo toerana famonoana omby abattoir izay niantona tamin'ny taona 5/8.
Eo amin'ny pejin'ny sosialy hahena hatrany amin'ny 20% ny famandrihan-toerana mialofina ny abonnement fanao isaky ny 4 volana mba hahafahany mivarotra mampiasa ny toeram-pivarotana amin'ireo tsena lehibe ao anatin'ny boriboritany 4. Ny tsenin'ny Benin-tanàna Antananarivo renivohitra ihany koa ny anovana ho trano briky ireo toeram-pivarotana eny anivon'ny tsena. Ankilan'izay kosa nefa dia tsy mbola misy ny paikady mazava ampitomboana ny sehatra manara-dalàna. Mahazovana ny fifaninanana tsy ara-dalàna noho ny famaroan'ny mpivarotra amoron-dalana, tranga izay isan'ny mampitombo ny fatiantoka ho an'ireo mpivarotra mandoa hetra siaba ary eo ihany koa ny ofatsena. Famitinana iarahana amin'ny ravaka Andriamanana. Tsenana nosobe namontana hanosado somanatombo ary ny tsenany nivoninkazo ireo ny toerana ampiarana ireo fepetra no raisiny teo anivon'ny kominina Antananarivo renivohitra. Ahena 20% ny abonnement fandohisan'ny 4 volana soloina trano briky ny trano azo ao an-tsena. Afindra toerana ireo takelaka fanehonana mpanao publicitaire manakaiky ny tsena. Ny fihaonan'ny solotenan'ny mpivarotra avy any amin'ny boriborotany 4 tamin'ny Benin-tanàna omaly no nahafantarana izany. Hita tamin'ireo boriborotany 5 ve ireo fepetra ireo? Ahoana ny momba ny fampidirana ireo sehatra tsy manara-dalàna mba andohetra sy aba? Inona no vaaolana momba ny mpivarotra amoron-dalana? Mbola fanontaniana maro kosa ankilan'izay no iandrasambaliny ho an'ny eto andrenivohitra. Araka ny antontanisa farany manodidina ny 8 ireo mpivarotra amoron-dalana ary na dia nisy aza nihetsika mahery vaika nataon'ny kominina ny volana oktobra sy novambra farany teo, tsy mbola hita mivaingana treto ny hoe inona ny tena vaaolana amin'izany. Ho an'ireo mpivarotra manara-dalàna ao amin'ny boriborotany 4 kosa, manangy azy ireo anangana komiti ny kominina Antananarivo renivohitra anamora ny fanateterahana ireo fepetra ny fanarahana ireo. Akoran'ny fandaminana an-tsena, mbola iandrasam-bokatra ihany koa amin'izao fotoana izao ny resaka fanadiovana ny tanàna sy ireo lakandrano samihafa eto andrenivohitra. Vaovao ny fananan-tany kosa indray androso fomba fiasa vaovao amin'ny fikarakarana ny taratasy ny tany manana olana vokatry ny bokorovitra ny fitondram-panjakana isimoany rindran-damina manokana apetraka amin'ny fomba fikarakarana ny taratasy ho an'ny tany izay voakasika izay bokorovitra izay. Ivoaka amin'n'ity taona 7/28 ity ny didim-pitondrana ametraka izany paikady vaovao izany hoy ny tale jeneralin'ny sampandraran'ny fananan-tany solomam-pionina asim-pirenena androany. Tafiditra ao anatin'ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fanampiana ny vahoaka ihany koa eo amin'ny sehatry ny fananan-tany izany. Clarisse Razairimanana mampiona Andrianjalala. Analo maro ny tany manana olana vokatry ny fahasimban'ny boky mirakitra ny antotan-kevitra momba ny fananan-tany amin'izao fotoana izao. Isan'ny olana goavana sedriany maro amin'ireo olona mikarakara antotan-taratasy momba ny tany manerana nosy izany, araka ny fanazavan'ny solomam-pionina asim-pirenena talia jeneralin'ny sampandraran'ny fananan-tany. Ny boky rovitra amin'izao fotoana izao dia azo lazaina hoe efa loza mihatra satria misy amin'ireo taratasy mpanjakana izay ao anivon'ny sampandraran'ny fananan-tany ireo dia misy efa taratasy efa nanomboka tany amin'ny 37,000 dimy amin'ny 37,000 mety tany amin'ny 67,000 izany hoe taratasy efa antitra be izany. Ary ireo taratasy ireo tsy mipetraka fotsiny fa kirakiraina isan'andro isan'andro isan'andro, ka misy amin'izy ireny izany vao raisina dia rovitra. Dia efa maro be efa manaly ny amin'izao ny atota taratasy izay anivon'ny sampandraharaha manerana ny nosy no potika na very na tsy hita noho ny fahapotehana izany noho ny fahanterany. Eo ihany koa ny famandona mety misy ohatra ny amin'ny fasisintany. Dia nandray fanapaha-kevitra izany ny fitondram-panjakana hoe amoaka lalàna vaovao, lalàna izay ahafahana mamorona prosedura vaovao. Anomboka amin'ity taona ity, izy ny fomba fiasa vaovao apetraka hitondrana vahaolana mikasika izay boky rovitra izay. Efa enanivon'ny primatiora ny torikevitra avy amin'ny ministera momba ny didim-panjakana avoaka amin'ny fanatanterana izany. Ny prosedura izany tsy maintsy miainga amin'ny fanadihadiana satria any amin'ilay olona tompony tany a tsy manana taratasy, ny any amin'ny sampandraran'ny fananan-tany a efa rovitra. Dikan'izay tsy maintsy mandeha ny fanadihadiana eny amin'ny toerana. Dia io a tsy vitany ao anivon'ny ministera misahana ny fananan-tany irery fa iarahana amin'ny ministera ny fitsarana. Dia misy didim-pitsarana izany a amaritra avy eo hoe ity olona ity marina no tena tompon'ilay tany izay niaran'ilay boky rovitra. Dia averina soratana indray ny zoany avy eo. Raha tsy aivina, maro ireo fepetra no raisin'ny fitondram-panjakana amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fananan-tany eto an-toerana. Vina napetraky ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ny fampihavana ny malagasy rehetra amin'ny taniny. 7,000 ireo antotan-taratasy momba ny famindrana tany lova maimaim-poana vita nandritra ny taona 5,000 ary tombanana hitovy amin'izay ihany koa ny mbola ho totosaina ao anatin'ny 5 volana manaraka ao anatin'ny fepotoana vaovao nomen'ny filoham-pirenena.
Mahazatra sivy arivo ihany koa ireo titra nozaraina ary ampitomboana hatramin'ny avoroeny izany amin'ity taona ity. Hijanona eo amin'izay pejin'ny sosialy izay atrantsika tsy nahafa-po ny vokatra teo amin'ny voankazo tamin'ity taona ity na ny eo amin'ny kalitao izany na eo amin'ny abetsany. Ny tsy fampian'ny rotsakorana no tena antony voalohany tsy mahatonga izany hoy ireo mpivarotra. Ho an'ireo mpanjifa dia tsy toy ny isan-taona ny tsirony, indrindra moa fa ny poara sy ny paoma. Antsipirian'izay arahana amin'ny Fransiara Kotomanga. Kely sy ratsy endrika tahaka izao ireo voankazo hita amin'ny tobaka ity an-tsena. Tsy nahafa-pony rehetra ny vokatra indrindra ny poara. Ny tsy fampian'ny orana no antony mahatonga izany hoy ireo mpivarotra. Misy an'ireo mpamboly no mioty ary manotrika izany mba hahafahana mamadika izany ho vola vetivety. Kalitao voankazo tsy dia tsara satria tsy dia be ny orana izany tamin'ity dia ohatrany tsy dia nahafa-po loatra. Ny goany somary latsadatsaka kely fa ny kalsioma vitamina hoentiny mitovy ihany. Tsy dia vokatra ny voankazo tamin'ity, tsy dia misy azon'ilay maina ny andro. Somary kelikely, madinidinika. Ilay orana mihitsy no mahakelikely azy fa raha mba misy orana izy mba vavetivety. Tsy dia afaka izany ilay izy fa tsy aporana moa tsisy orana mihitsy eto amintsika ny tena marina. Miantraika amin'ny kalitaon'ny voankazo amidy anefa izany indrindra eo amin'ny tsirony. Araka ny fahitan'ireo mpanjifa izany, lasa matsatso sy tsy misy tsirony ireo voankazo. Tsy arakaraka izany anefa ny vidiny fa efa mahatratra hatrany amin'ny 3000 ariary ny kilao amin'ny poara sy ny paiso. Tamin'ity taona ity nisy fa ohatrany kelikely kokoa par rapport tamin'ny herintaona. Dia somary lafolafo kely ny vidiny. Tsy te hoe matsatsotsatso fa eo ihany. Tao amin'ny voankazo tsy ampy orana dia tsy dia tsara izany. Izany tsy mamy tsara e. Tsy ampy orana dia tsy mamy tsara. Tsy dia tsara loatra ny vokatra voankazo tamin'ity. Tsy dia nahafa-po. Voankazo rehetra mihitsiny e. Tsisy orana angamba dia tsy dia tsara ny tsirony. Tsy dia tsara. Sady ratsy tamin'izao jerevo manga. Jerevo ny voankazo rehetra teny. Dia tsara voankazo tamin'ny tiketra. Ratsy satria tsisy rano, tsisy orana, tsy ampiny rano dia izay maharatsy azy. Tsy misy mihitsy izany na ny tsirony ary matsatso. Dia vetivetika ilay izy dia hanina. Ha, zavatra ohatrany hoe nakotsika daholo izany ilay izy tamin'ity. Naotrika izany ilay voankazo dia ohatrany hoe tery vaimanta. Tsy misy afa-tsy ny fikajiana ny tontolo iainana nefa ny vahaolana hiatrehana izany. Anisan'ny tsindrin'ny filoham-pirenena ny andraikitry ny tsirairay amin'ny fikajiana ny tontolo iainana izay antoka ihany koa ahafahana mampandroso ny firenena. Eo amin'ny pejin'ny toekarena sy ny sosialy kosa maro ny olona no mivelona amin'ny asa tena eto amintsika. Raha eo amin'ny sehatry ny asa tanana malagasy dia vitsy amin'ny mpanao asa tanana no tsy mahazo tombony. Raha ny nambaran'ny mpanao asa tanana iray ahy izay hoentinay aminao ato anatin'ity fanadihadiana ity. 10 taona ny maro moa no niainany tamin'izany asa izany ary azo lazaina fa natafita azy. Fanadihadiny Mikay Arazandrakoto teo amin'ny sarin'ny Tiarirandrianarimana. Izy no Jean de Dieu, mivelona amin'ny asa tanana vita amin'ny hoditra izy. Teo amin'ny 5 taonany izy no nanomboka nanao izany. Izy no manara-maso ireo mpiasa ao amin'ny orinasany ary ny vadiny kosa no mivarotra izany. Izahay izany nanao ny resaka momba ny asa tanana efa tany amin'ny 1966 tany hoany. Vao nanomboka amin'ny vady izay aloha dia efa nanomboka nanao resaka asa tanana izay. Voalohany aloha izay ny tena nitomboanay izany dia nanomboka amin'ny vary barotra madinidinika ireny izany ny tena asa tanana na asa nataonay ny antokantoka entan'olona. Avy eo nitarina ilay izy. Ny taona 2017 arivo no niroborobo ny orinasa keliny. Mpiasa efatra no niandohany tamin'io taona io ary kitapo vita amin'ny odim-boay 3 isam-bolana no vitany. Ankehitriny mahatratra ampolony ny mpiasa ao aminy ary mamokatra kitapo vita amin'ny odiboay ampolony isam-bolana ihany koa izy. Raha ny bazary vita amin'ny rafisy oditrombo kosa dia mahavita 2000 ka hatramin'ny 3000 isam-bolana izy ireo. Paravola vola kely poketra kely portefeuille kely ceinture kely izay no etoanay. Fa rehefa nony avy eo izay a rehefa hitanay satria izay efa nikirakira oditra koa moa araka ny tenentoteo ny ray be anay a. Dia hoe andao mihitsiny a ho kirakiraina hatramin'ny farany mihitsiny izany ity resaka momba ny oditra tya tany amin'ny 1991 tany hoany izany
tany hoany izy dia efa nanomboka hita hoe misongadina zany le zavatra nataonay tamin'izany fotoana zany. Teo voalohany zay teo amin'ny olona lasa teo amin'ny telo efatra teo zany, satria zay amin'izao fotoana zay fa manana mpiasa tsy latsaky ny any amin'ny folo any na raika amby folo zany. Raha tena mpanao asa tanana mandangana hoe tena mpanao asa tanana nilaza hoe mampiantoko zany, fa au moins izy a tsy maintsy mahazo any amin'ny 25-50% au moins zany. Mahazo fa matetika mahazo 100% mihitsiny ary izy amin'ny resaka momba ny asa tany. Zay zany ny chiffre tiako omena, satria raha tena mpanao zany tiako resahana fa tsy miteny hoe olona mpianto fa. Tao anatin'ny folo taona voalohany no tsy dia nampiditra tombony maro ity asany ity. Iray alina ariary no reny volany angiany tamin'izany. Ankehitriny efa antapitrisany no vola miodina ao amin'ny orinasany ary efa miditra amin'ny fanondranana ny zava-bitany any ivelany izy ireo. Io asa tanana io ihany no miantoka ny fiainan'ny Jean de Dieu rehetra. Io ihany koa no nahatafitany ny zanany tamin'ny fianarana. Nambarany fa mahavelona tsara ny asa tanana saingy mila fitorana sy mahay mikaroka lalambarotra maro mba tsy hisian'ny fatiantoka ao anatin'izany. Betsaka ny client hatrany ivelany ka hatraty, ary ny tena mahabetsaka ny client manay zao andefasana entana dia resaka momba mpanie, zany hoe ao anatiny foana ny hoditra fa manao mariazina matiera moa zay ny raha fiasy ny hoditra zany, dia mandefa amina kontenera mahitsy zany. Zay tena mavelona, tena mavelona ny asa tanana malagasy raha ianao mambe azy tsara. Fa le izy fotsiny a rehefa atokisan'ny olona ianao dia tonga misesika makaty aminao ny olona, ary le izy tena lazaiko marina dia marinareo fa nanatafitako an'ireo zanako rehetrarehetrareo ary dia resaka momba n'ity hoditra ity fa mahavelona le izy, tena mahavelona, ary be karaha manony ireny mpiasa na birao ireny ary. Olana sakana ho an'ny mpanao asa tanana mikirakira hoditra kosa ny fahavitsihan'ny akora fototra. Eo ihany koa ireo mivarotra hoditra tsokosoko ka mahatonga ny fantiatoka ho an'ireo mivarotra malohetra ara-dalàna. Danjika treo ny vaovao avy eto an-toerana fehiampita amin'ny maresaka avy any ivelantsika. Valo andro mialohan'ny faran'ny fepotoana iasany fepetra entitra no nyraisin'ny filoham-pirenena amerikanina Barack Obama androany dia ny fanafoanana ny lalàna manokana mifehy ny fidamonina avy any Cuba mankany Etats-Unis. Raha tsy ahivina dia nandray fanapaha-kevitra ny governementa amerikanina tamin'ny andron'ny Bill Clinton mba hiarovana ireo mpifindramonina sy nitsoaka tamin'ny fitondran'ny Fidel Castro. Manomboka eto izany dia mitovy amin'ireo mpifindramonina rehetra ihany ireo olona avy any Cuba izay mihevitra ny hiditra antsokosoko any Etats-Unis. Fanadidiana teo amin'ny sarin'ny France 24. À Cuba, la fin du régime spécial d'immigration annoncé par Barack Obama a été saluée par les autorités. À Cuba, nous restons fidèles à Panzakan, à Natura, à Wissan, Dingana, Libetar, à Yomni, Fifandes, aux États-Unis, à Cuba, à Nifandes, à Niflu, Obama, à Antife, Petra Manukana, Iti, à Nambaran, Faitalavtra, à Cuban, à Juan Marain, à Fifandes, à Mendk, à Simdik, à Ufifanadzan, à Yomni, Firenen, à Rutu, à Izandi. Tapitra teo ilay politika hoe piesek piemouye izay nentina namaritra ny hoe rehefa misy mpifindramonina amin'ny sambo na botry na alakana avy any Cuba raha vao manitsaka ny tanin'ny Etats-Unis izy ireo dia arovan'ny fitondrana amerikanina avy hatrany. Tamin'ny alalan'io politika io no nanomezany amerikanina alalana ny mpitsomponenana avy any Cuba hipetraka any amin'ny taniny. Tamin'ny taona 1975 napetraky ny filoha Bill Clinton na io fepetra io ho fanalefahana ny fitondran'ny Fidel Castro izay nampangain'ny amerikanina ho mpitondra jadona sy nampijalin'ny vahoaka ao aminy. Noraisin'ny fitondran'ny Raul Castro ho vaovao tsara ity fanapaha-kevitra farany isan'ny goavana be noraisin'ny filoha amerikanina Barack Obama ity. Manomboka eto izany dia tahaka ireo mpifindramonina miditra antsokosoko rehetra any Etats-Unis ihany no andraisan'ny fitondrana amerikanina andre toeratany kiobanina rehetra mikasa ny hiditra antsokosoko tsy misy intsony ny tombonjoa manokana omena azy ireo ary azo roahina sy averina ny Cuba avy hatrany izay tratra. Dernier, un rapprochement sur lequel son successeur Donald Trump s'est jusqu'à présent montré réservé. Tahaka ny mahazatra dia ho faranantsika amin'ny sary hafakely ny fampahalalam-baovao hika farany amin'ny fikarohan'ireo manam-pahaizana vahiny izy ity, ary fitaovana hahafahan'ireo manana fahasembanana mitongotra na tsy afaka mandeha ara-dalàna hahafahan'izy ireo mitsangana sy mandehandeha amin'ny alalan'ireny fitaovana misy motera izay manampy ireny seza atosika ireny. Andaorana avy hatrany ny sary. Thank you.
dia izay ihany koa no mamarina ny fampalalam-baovaontsika eto amin'ity androany ity. Misaotranao nanaraka izany hatramin'ny farany tsy azo adinoana aoriana izao fampalalam-baovao izao ny manaraka ny tantara mitohy once upon a time. Mamy fotoananao indray ny tenako ho amin'ny manaraka indray sy avelo matompoko. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté.